Certainly, fizan tan kusende de fombiaza natantera canuazu amezana, ila yandian farutam nitsenere sampirinina one fizan tan, nani international tourism fire Madagascar, izentateran and Irland lasato, inuna lakzani, shimifazauni rita tumun, taunatan dinskati. Azo lazaina ho fombiazana tanteraka ny tsena iraisam-pirenena ho an'ny fizahantany na ny ITM andian'ny faharoa izay notanterana nandritry ny atelony tetsy amin'ny trano fandraisam-bahin'ny Carlton. Nisongadina nandritry ity hetsika ity ny mazava-dehibe ny sehatry ny fizahantany eo amin'ny fampiroboroboana ny toekarena ary samy nyombokevitra tamin'izay avokoa ireo nosy rahavavy izay mpikambana miaraka amintsika ao anatin'ny ilvani izay tarihany minisitry ny fizahantany tsecheloa amin'izao fotoana izao. Ankoatr'ireo fifanakalozana teo amin'ireo mpandrara eo amin'ny sehatry ny fizahantany avy amin'ny firenena maro sy ireo valandresaka samihafa dia nampiavaka ity hetsika ity ny fikaonan-doha mikasika ny fampiofanana na ny assise de la formation izay niafara tamin'ny fanasoniavana fifanarahana teo amin'ny ministera ny fizahantany, ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika, ny ministera ny fampianarana ara-teknika sy ny fiofanana ara-kasa ary ny ofisy nasionaly ny fizahantany eto Madagasikara na ny ONTM. Ny filohan'ny filankevi-pitantanan'ny ONTM Andriamatoa Eric Kohler dia nanamafy nandritry ny hetsika ny mahazava-dehibe ny sehatra tsy miankina eo amin'ny fampandrosoana ara-toekarena ary nanamafy fa tsy mihembotra fa miroso hatrany ny sehatry ny fizahantany izay kitro ifaharan'ny toekarena. Nahafapon'ireo mpitsidika sy ireo mpandray anjara ny hetsika izay naneho ny fahaiza-manao sy ny mahamatsianina ireo mpikarakara.